Ivatsika amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika hiatrika ny ekipa pirenena senegaleny Ibary an'i Madagasikara izay ny taranja baolina kitra io ny aladi ho avy izao etsy Mahamasina ho anao izay tafiditra amin'ny fifanitsanana amin'ny kanina 5/18. Maro ireo izay mbola tsy mahafantatra ireo mpilalao ny Ibary an ao anatin'izany sy fantaro anatin'ity fanadidinity ary ireo mpilalao izay mandrafitra ny Ibary an hikatroka amin'ny Senegal amin'ny aladi ho avy izay. Maro ireo mpankafy baolina kitra no tsy mbola mahafantatra hoe iza avy ireo mpilalao mandrafitra ny ekipa pirenena malagasy na ny Ibary an'i Madagasikara. Hiatrika ny filalao amin'ny Senegal etsy amin'ny kianja Mahamasina ny alahady tolakandro avy izao. Ndeha ary ho ampafantarina antsika ireo mpilalao ireo, ampiantsoatokazo Ibrahim Dabo avy any amin'ny FC Gobelin France, Jean de Donné na Ileda avy amin'ny Knapsa Sport Itas, Fodilarana razakana antenena Pascal na Ibapas, Thomas Fontaine Rems France, Rambelo Santoavina na Idebakely Aras France, Ando vao amin'ny Knapsa Sport Itas, Jérôme Ombrice Grenoble Foot France, Bakary Mario Fosa Junior FC Heboen, Romain Metanir Rems France, Tobsou na Itoube vao amin'ny Knapsa Sport Itas, Wani rakiraka indray no ahitana ny Dimitri Caloin Hebrier France, Lay Maharitra Marco Charles Leroy à Belgique, Amada Ibrahim Mouloudia d'Alger any Algérie, Radiambloula Zoutsar Antwerp Belgique, Menzanara Lalana Iboli de Paris FC France, ary farany hoany loalaharana Brahim vao amin'ny Knapsa Sport Itas, andria mahitsonoro Carolus Rakoto ary Malala Anjiva Sokotay FC Thailand, Avoav Polin Makassa SC Egypte, William Gros Vitre FC France, ary andria tsy mafaneva Imahavre FC